manatra ny soava tsara ho atsika rehetra izay manjo ity fahitalavitra ity mifaminay fotoana eto isika isaky ny lera toy izao misy mananteny izay fa tsy halatra amin'ny farany fandaharana ianao riantsony eto amin'ny lafafalorana kony kosa ny io rinany caméra io arapainay mirahalahy ianareo ary hosolon'ny tanana mifandray omena ianareo ny tsy ahoan'ny 450 voasarika tamaly izay nahitana ny tarehimarika ny 13 sivy amby roapolo telopolo ary ny 20 niaraka voatsapaka tamin'ny ankoa ny 535 izay nitondra larana 20 ny 13 enina 20 ary ny 30 raha mijanonao roapolo tapitrisa ariary ny miandratsika ho an'ny 450 ny 535 kosa fataro fa efa mananika ndraiky amin'ny roapolo tapitrisa ariary amin'izao fotoana izao efa madiva ifarana sahady ny tompiasaka zahana raiky amin'ny roapolo sy roa arivo ho an'ny faritra Ambatolampy iny totosa omaly ny azakazaka teo amin'ny fionana fa 10 andro fa 10 ihany koa ho an'ity azakaza tsovaly ity manolotra ny araba finaritra ho antsika rehetra ny tokantrano izay manaraka ny fandaharana toy izao ary ny vokatra tamin'izany journée des cités izany course 10 no totosaina ny azakazaka voalohany prix iaranandrina alavirandalana 200 sy arivo metatra azakazaka natokana ho an'ireo sovaly tao amin'ny sokajy fa 10 sy fa 4 enina no nandray ny fiaingana sovaly tonga voalohany ary pekosy noentiny iay Patrick Rakoto Velo tonga larana faharoa kosa larana faharoa tsara di noentiny Rabe Arvelo tonga fahatelo ny larana fahaefatra Somer Vola noentiny Fenoasina Ralaya John tonga fahaefatra fahadimy ary fahaenina sy fahafito kosa Triangle d'Or Tatiana Rebelle Étoile ary Timanday lahatelo no lalaovana tamin'io teo amin'ny azakazaka faharoa kosa dia prix Andria Mamovoka alavirandalana 300 sy arivo metatra natokana ho an'ireo sovaly atao amin'ny sokajy fahaefatra sy fahatelo fito no nandray ny fiaingana ary teto no ny lalaovana ny quartier ireto ary reo sovaly efatra tonga voalohany tamin'izany ny larana fahatelo Tina Bella noentiny Patrick Rakoto Arvelo tonga faharoa kosa ny larana fahadimy Troika do Carmen noentiny Michel Randria Manantena tonga fahatelo kosa ny larana fahaenina Sabaka noentiny avitry ny aina Randimbiarmanana apprenti jockey tonga fahaefatra kosa ny larana fahaefatra Ringo d'Or noentiny Maminirina Randria Mahenina tonga fahadimy fahaenina ary fahafito ny azo le fanorona Miorena Soa ary Rosalinda ny azakazaka fahatelo kosa prix Tsinjorivo azakazaka izay natokana ho an'ireo sovaly rotona sy tapany izay sambany vao nandray anjara tamin'ity azakaza sovaly ity lahatelo no larovana teto ary sovaly 10 no nandray fiaingana tonga voalohany tamin'izany ary Varenne Étoile noentiny Jean-Baptiste Rakotoady tonga faharoa kosa ny larana fahadimy Vatso noentiny Fenoasina Ralaya John tonga fahatelo kosa ny larana faharoa Venus de Fon noentiny Nico Ramilermanga tonga fahaefatra sy fahadimy Vintso sy Vaiava Mayady ny azakazaka fahaefatra kosa prix Manjakatompo ny lalaovana ny tiralirany Quinte alavirandalana 700 sy arivo metatra azakazaka natokana ho an'ireo sovaly tao amin'ny sokajy fahatelo faharoa sy voaloha azafady fito ireo nandray ny fiaingana tonga voalohany tamin'izany larana fahafito Orchidée noentiny Rakoto Malala Mendrika tonga faharoa kosa ny larana fahatelo Rose de Star noentiny Nico Ramilermanga tonga fahatelo ny larana voalohany Roline Flay noentiny Patrick Rakoto Arvelo tonga fahaefatra ny larana fahadimy Souliette de Borelli noentiny Michel Randria Manantena ary tonga fahadimy ny larana faharoa Perle de Carmen noentiny Jean-Baptiste Rakoto Anja tonga fahaenina sy fahafito kosa Maurice Fanir sy Navigateur ny azakazaka fahadimy farany alavirandalana 700 sy arivo metatra natokana ho an'ireo sovaly tao amin'ny sokajy faharoa sy voaloha 10 no nandray ny fiaingana tonga voalohany tamin'izany ary larana voalohany Mascotte de Star noentiny Michel Randria Manantena tonga faharoa kosa larana fahaefatra Sissi Carmen noentiny Nico Ramilermanga ary tonga fahatelo larana fahatelo Nabab noentiny Patrick Rakoto Arvelo tonga fahaefatra sy fahadimy L'Oiseau Bleu sy Rolex Magique zay makasika an'iny course tamin'ny alahady faharoa amby roapolo ny volana aogosta teo iny manentana anao kosa ry izay ho an'ny famarana na ny clôture ho an'ity azakazaka tsovaly ity any amin'ny hippodrome ny Mahazina ho famaranana ny tompiazakazahana ary ihany koa sady ho fankalazana ny fetin'ny mimoza amin'ny alahady ho avy zao fa 7 amby roapolo ny volana aogosta ko dia tongava maro ary any amin'ny hippodrome ny Mahazina mandra-pena toko sambatra izy mahazo sambatra ery sambatra izy mahazo sambatra ery
alatsinainy moa ity ny andro omaly dimanche magnifique niaraka tamin'ny bet 261 ho anareo rehetrarehetra zay pakafiny taranja azakazatsovaly mariako tsara etona fa nisy ho iaho ny fiakarana kely ho an'ny tapakila tsy ny tapakila rehetra io fa ny sasatsasay tahaka ny couple gagnant tahaka ny quinte ary tsy niakatra avy roa na telo eny akory ary fa arivo ariary monja manatena izahay fa tsy andraviravitana atsika mpilalao akory zany fa vao mainka ary mampirisika anareo satria vola be deabe no iadivantsika amin'ny fotoana io rapitso iaraka isidina indray isika menakavy anaraka ity azakazaka ity zay ho totsaina ho Deauville iadivana ny amboarany grenier à sel manana mpiazakazaka efatra amby folo isa isika ao akavanana misy mifefy ary eo ambony toena marindrano izany arahantsika amin'ny telo latsaka folo minitra eto Madagasikara fataro avy hatrany ary ny andindiny kasika an'izany ny base 3 mos 1 benoist Rebelle Chance à Koussani, 11 Thomas, 2 Maxime Guillard, 9 Stéphane Pasquier. Outsider Sandaizo, 7 Trullier, 13 Santiago Arni, 14 Crublé. Perracao Delesseni, 8 Michael Barzalona, 10 Ondigne, 12 Madamet. Mena favori Chani Anaroni, 1 Benoist, 2 Maxime Guillard, Arni, 3 Moss. Christian Soumillon mitondra ny larina fahadimy no mahazo ny coup de cœur amin'ny fotoana io ny kente ty mpavina vinaina atolotra ho anareo mba azahoana dia ny 3 1 2 4 11 rehefa miady tsy maintsy mandresy mila manana faharetana kely fotsiny ianareo nafinaritra dia nafinaritra ho anay avy aty amin'ny bet 261 iny farany herinandro iny satria dia nisy namana anankiray ny batany amboara rehefa ny lalao tamin'iny azakatsovaly natolotra ho anareo teto amin'ny fandaharana iny dia nahazo raha namana vola zay mitentina efatra amin'ny valopolo tapitra isa ariary io vola io no azo tao anatin'izay azakazatsovaly zay manao kopatananao azy raha mahita ity fahita lavitra ity izy egnany mba ho ela fampiasa ary ayanodiny ianao amin'iny lela vola iny ary manantena fa mbola nay anjara amin'ny manaraka indray sambatra izy mahazo sambatra ery maro dia maro ny lalao afaka ny lalaontsika tamin'ny farany herinandro iny tao anatin'ilay atao hoe Sportybet be dia be ny zavatra ny tranga nisy ny surprise fa manantena izay fa ny ticket anareo rehetrarehetra dia mba nisy kosa no nahazo hoe lalao tao daholo manko ireo compétition rehetrarehetra na ny Bundesliga ny Serie A ny Italia ary ny La Liga dia tsy tapitratra eo akory zay amin'ny farany herinandro iny mbola misy ihany koa ireo lalao rehetrarehetra ireo fataro aloha ity lalao menatsika ity somotsomony ihany izy ity amin'ny lalao meny bet 261 5 anjaranareo no misafidy raha tianareo hiakatra ny cote dia apivo match hafa re Norwich City hiatrika ny Bournemouth maka ny Norwich City isika manana cote 1,93 izy ao amin'ny Premier League d'Angleterre kosa dia West Ham United ifanatrika amin'ny Leicester City maka ny West Ham isika tsy manamay manana ny Leicester akory izany manana cote 2,45 ny West Ham United raha samy tavavoaka izy roa reo dia ny total ny cote ananantsika dia 4,72 io cote io zany no ampifampitombonareo amin'ny lela vola andraisanareo ka raha ray alina ariary zany mety tonga roanjato sy 7,400 alina sambatra izy mahazo sambatra ery inena metona be zao ny fisariana ny Lotobet isanandro afa-tsy ny alady indroa ihany ka ao anatin'izay inena izay manoka ny latsinainy hatramin'ny sabotsy manana fisariana 10 ianareo ho an'ny 450 ary manana fisariana ray ianareo ho an'ny 535 efa vonona ny police de jeu miaraka amintsika amin'ity androany ity manantena fa efa kaikaiky eo ihany koa ny tikena ny tapakila ho anareo nandray anjara ndao afantarana ireo tarehimarika voatsapaka ireo Watsika rehetra zay ny lalao ny 450 dia voatary fa ny voasarika tamin'ny raiky amby folo dia ny 25 7 15 1 voasarika tamin'ny ray indray ny 34 3 13 36 raha ny lalao ianao tamin'ny telo dia ny vokatra dia ny 46 20 18 47
ary ny farany ny 535 dia ny tamidimy ny 8 13 50 14 manana ny 535 ihany koa isika tamin'ity ny ity ny valany tamin'izany dia mifaraka amin'ny 700 dia ny 28 26 24 28 taorinany gangeza be iny tamin'ny PMU bet manatena izay mbola isy azo betsaka kokoa ianareo amin'ity faraparany herinandro ity torohevitra avy aty aminay fotsiny dia ny hoe rehefa milalao ianareo dia ny tsara maka toerana mangingina eritrereto tsara dia ny lalina misy koty ao ho an'ny sovaly misy ihany koa ny lanja misy ny taona misy hoe lasa vavy ary raha atsaka ny sy andavany ireo atsaka ny sy andavany ireo andindiny mikasika ireo sovaly ireo dia mety ianao indray no tonga mpandresy amin'iny herinandro manaraka iny mirary soatsika rehetrarehetra mba nanataka riva mafinaritra omba impiadanana samy atahin'Andriamanitra tompoko amin'ny manaraka indray